ny tena fiainandra malagasy. Tsy lavina, poniny eny ambody fasina, mpamboly sy mpitatitra biriky amin'ny sarety no asa fivelomany, ary efa taonany maro no nanaovan'izany. Izy indray no arahintsika eto amin'ny tena fiainandra malagasy. Tsy lavina ny anarako, poniny eto ambody fasina ahako, manambady aman-janaka, 3 ny zanako. Ny fivelomanay dia ohatry izao hitanareo izao hoe manamboatra brika, mamboly, ohatrohatr'izay. Tokantrano maro no mivelona amin'ity resaka brika ity, ary ny ankamaroan'ny mponiny eny amin'ny manodidina dia miasa amin'ny tontolon'ny fanaovana brika avokoa. Ny manamboatra aloha zany dia zareo avetsy atsimo avetsy atao hoe andramo mahitsy iny, dia izay le mpitatitra fotsiny izay dia hoentina etsy ambody fasina etsy ambody fasina etsy. Brika zao 10 eny am-potony, mitaona nefa mbola 20 maketo amin'ity toerana ity. Lasa be dépense be zany le izy, nefa le izy raha ohatra hoe makery amin'ny akaikikaiky ry dia mbo mena le dépense le izy. Ohatra zany hoe mengy amin'ny 9 maraina dia io zao ny hoe vitaina ny asan'olona par rapport tonga ny ohatra izay lanona amin'ny 4 hariva any. Misedra olana tanteraka nefa ny asa fiariany tsy lavina sy ireo namany maro ankehitriny noho ny fisian'ny fanotofana tany sy ny fanorenana lalam-be nokotana. Lasa mitotongana le izy azon'ny zao hitanareo zao hoe voababana be ny fitadavanay, izay tsy afaka hoe miasa birao ohatrohatr'izany. Ny tany totofana, tsy hita hoe ny lalana tsy avelan'ny zareo andehanana ohatrohatr'izay. Ny tany totofana aloha misy anay dia misy anay tokoa, fa le eo amin'ilay hoe ananan'olona titre hono izy dia tsy hitanao hoe ianao majinika tsy afaka tsisy resa-bola mihitsy io. Resaka atao dia manototra fotsiny fa tsy hay aloha izay ataon'ny zareo any. Mahatsiaro tena ho vomafy tokoa tsy lavina sy ireo namany manoloana ny zava-misy iainan'izy ireo. Ilaina hoy izy ny fandrosoana, fa saingy tokony fandrosoana mifanaraka amin'ny filan'ny mponina. Tena potika amin'ny fitadavanay amin'io, fambolenay vary ninona tsy marina fa hoe mandroso le tanàna fa miroso any amin'ny hoe manana ihany, fa mahanitra ihany, tsy hitako izay hoe tombontsoa amin'izany. Tsy haiko aloha hoe mbola zareo le manamboatra le lalana ve zany tsy amelany anay hoe mandeha amin'iny aloha zany zao ny sarety, sa hoe tonga dia hoe tsy azo aletso mihitsy zany iny ho an'ny majinika. Hitako hoe za tsy manana tômôbilina, tsy inona ko sarety sombony ananako, inona moa zany? Ny tianay zao hoe mamboly vary dia misakafo tsara dia salama ny vatana, izay ny ilainay. Vokatra izany rehetra izany dia zara raha afaka miasa izy ireo. Raha tokony ho 30 sarety mahery dia zara raha misy sarety iray isan'andro no afaka miasa. Eo amin'ny hoe 30 sarety eo izay, fa noho le hoe ohatry izao tsy azo andehanana, tsy azo iasana tandro zao hoe dia anankiray sisa izay any ny alaina le brika any ambony any dia izao hitanareo zao hoe vitsy kely ny brika atao aminy, reo zao indroanay fotsiny dia zay, dia mody indray zany zay. Etsy andanin'izany anefa ny vidim-piainana tsy mitsaha mitombo andro manalina izay vao maika mampitotongana amin'ny fari-piainan'ireo mponina eny an-toerana. Raha ny vidim-piainana aloha zany hoe ny ainana teo aloha atao fotsiny hoe 2 taona lasa zay dia miditra amin'ity taona lasa mafy le fiainana, satria ataoko hoe ohatra hoe raha 50 000 ny azo androany, ataoko angamba fa 2 arivo sy ny sakafo aloha zany hoe atao hoe mihena tsy mihena, satria izao hoe tsy maintsy hoe sakafo fotsiny zany fa tsisy hoe andeha hanangona renana hoe anao iny. Mahavelona fa tsisy hoe mahavelona le izy rehefa hoe mihinana fotsiny vava dia zay. Ny ankizy aloha zany zao mianatra aloha izy amin'izao fa mbola ady saritaka ny ampidirana anazy sy ny fitaovana sy ny ohatrohatr'izany. Izay ilay tena fiainandra malagasy izay hinanana no atao. Tsy misy ny fanantenana fa na miezaka aza dia toa sakatsakanana tsy ho tafita, nefa neka tsy maintsy mandroso ony. Ny tena fiainandra malagasy.